Essence, style in make-up. Mettez-vous au parfum de l'actualité avec Golden Rose dans le JT. Distribué par Madaturk. Isine, la réussite à la portée de tous. Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise vous présente le JT. Tech Supreme Center, Rue Box 501, 4e étage. Vous présente le centre de formation professionnelle immédiat et l'université immédiat en Batum Sangan vous présente le JT. Soma fatelo amby folo ny volana marsa miarabantsika rehetra tonga so indray atao anatin'iny logité Faltavoana aminareo mpijery ary dia saina anareo tsy saraka aminay mianadahatra amin'ny fiafarany ity fotoana ity. Ireto avy ny lohateny miandratsika ho an'ny androany. Tsy hijanona amin'ny fitakiana izay ataon'izy ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana. Nanapa-kevitra ny amontsena n'ireo mpivarotra atao amin'ny Avant Center be Oririka androany maraina taorian'ny fitokonana izay nataon'izy ireo. Maminavina ny anatanteraka hetsika voikava mahatratra ihany koa ny Alliance Ambodivony. Ao anatin'ny afakely kosa no ahitantsika ny sekoly Garaboly izay natokana ho an'ny olon-dehibe sy ny tantaran'izy ireo ao anatin'izay. Ankoatra rehetra izay dia isa iresaka ny portrait sy ny globe trotteur ihany koa isika ao anatin'ny tapany faharoa ary hiaraka amin'ny vahiny iray avy any ivelany hoentiny Godeliba hiaraka amintsika. Tapany voalohany kosa iarahanay sy Rindra Tahiry manolotra ny actu. Teny avilo androany tontolo dia fanamby telo no napetraky ny gouvernemanta ao anatin'ny fametrahana ilay kolotsain'ny fijerena ny zava-bita izay kolotsaina tiana ho apetraka manomboka izao. Ireo fanamby telo ireo moa dia eo amin'ny sehatra sosialy, fitantanana ary toe-karena. Zato andro no anatanterahana izany raha ny fanamby napetraky ny gouvernemanta hatrany niarahana tamin'ny mpamatsy vola ary tao anatin'izany indrindra ny BAD na ny banky afrikana ho an'ny pandrosona. Ny gouvernemanta tamin'ny alalan'ny Prime Ministre Ravelonarivo Jean no nametraka io fanamby io ary nampirisika azy ireo kosa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Mondrasantsika moa ny sary mirakitra izay zava-nitranga teny avilo izay ary dia hoentina amintsika eto rehefa tonga ihany. Fa ny korontana tanteraka ny tetsy amin'ny ministeran'ny vola sy ny tedi-bola androany tsy nanaiky ny fanatanterahana ilay fifandrapahefana teo amin'ny tale général teo aloha sy ny tale général vaovao ny tahirim-bolam-panjakana ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana nisy mihitsy noho izany ireo fepetra izay tsy maintsy noraisiny ireo mpitandro ny filaminana vao totosi ilay fifandrapahefana teny an-toerana nanatrika ny zava-misy ho an'ny androany tolakandro Tsiori Arsoa sy Voara Rabena. Ny maraina teo tamin'ny 12 ora tokony ho nanatanterahana ny fifamindrapahefana eo anivon'ny fitantanana ny tahirim-bolam-panjakana. Ny fampitaona teto an'loha ny ministeran'ny vola sy ny tedi-bola ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana izay nitaky ny anafoanana izay fifamindrapahefana izay sy ny amerenana amin'ny toerana mahatale général'ny tahirim-bolam-panjakana any Orlando Robmanana izay nesorina tamin'ny toerana io tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra no tanterahana ny alarobia lasa teo. Ny mpiasan'ny trésor rehetra maneho ny tsy fankasitrahana ny fanasaziana ny tale généraly Orlando amin'ny fijoroana marina fiarovana fananam-bahoaka sy ny volam-bahoaka fiarovana ny tombontsoany rehetrarehetra dia tsy mankasitraka ny fanasaziana azy amin'izany fijoroany amin'ny tombontsoam-bahoaka sy tombontsoan'ny firenena izany. Dia ny hoe passation izay tokony atao fanapetraky ny fanjakana izay kosa maneho ampitondra manao hoe Orlando Robmanana miaro ny kabraraka tsy tanteraka amin'ny fananam-bahoaka sy ny volam-bahoaka. Orlando Robmanana manao izay tsara fifandraisana amin'izay manana anjara asa rehetra miaraka amin'izany trésor izany manao izay asan'ny trésor tona manaraka ny fenitra iraisan'ny pirenena
mametraka nateo orthodoxie financière dia tsy manaiky zay olona tahaka an'izany zay mijoro ampanjaka ny marina ny rariny any tsisy ny gabraraka no saziana satria tena fandraisanay azy dia tena sazy zao ampiarina amin'izao. Minitra vitsy taoriana io dia tonga tetỳ amin'ny ministera ny vola sy ny tedi-bola ny tale général ny tahirim-bola mpanjakana teo aloha anatanteraka izay fifamindra-pahefana izay. Saingy tsy navelan'ireo mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana hiazy ny efitrano anaovana ilay fifamindra-pahefana izy ary voatery nijanona tao anatin'ilay fiara izay nitondra azy. Miasa rehetra raha mbola toteny aminareo ihany ny tenako a dia avelao anatanteraka ny passation resaka aminareo aho rehefa aveo. Raikitra ary tety ny fifampirarahana maro samihafa teo amin'ireo mpiasa eo anivo ny tahirim-bola mpanjakana sy ny mpitandro ny filaminana. Mpiasa-mpanjakana miresaka za indrindra kitsipo satria tsisy resaka tokony zay fanarahantsika dia zay no ataontsika fanontaniana ho antaniko anareo dia zao ny inona moa tena tianareo tongavana anankiray iverenany zay zavatra zay ny iverenany amin'ny arataratasa fa raha ny zavatra azo izy eo zany na mitanina mbola fampiresaka telefôny na amin'ny olona zay tokony andraikitra rehetra fa ny heviny dia andehanao passation izy ny heviny zany dia ny hevitry tsika natao hoe ny hevitra reo moa zany fa ny hevitry ny mpiasa zany hoe aleo izy tsy manao passation zany hoe manakana zany nareo dia ao anatin'izay betsaka be le antony iny moa zany naisy fanjakana maro be iny dia reto ny zavatra tipo ampitaina ho antsika zany fa nareo le hoe le fomba fanakanana mandresy lahatra azy nareo afaka miantso azy nareo fa rehefa izy ny sitrapono izy andehanao le passation zany lasa andraikitra itovy amin'ny andraikitra reo koa tsy moa zany samy manana ny manodika atsika andraikitra reo manakana andraikitra koa nefa mila azy malalaka araka ny safidiny izy andehanao le passation. Adiny roa tsy aorina tanteraka ihany ilay fifamindra-pahefana teo amin'ny tale général ny tahirim-bola mpanjakana teo aloha Orlando Robmanana sy Jean-Pierre Feno izay tale général vaovao. Fa na dia nisa zany dia nanapa-kevitra ny itohizan'ny fitakiana kosa ireo mpiasa ny trésor. Etsy andany dia miantso amin'ny fifampiresahana amin'izy ireo kosa ny tale général ny tahirim-bola mpanjakana vaovao mba ahafahana mamerina faran'izay aingana ny fampandehanan-draharaha eo anivo ny tahirim-bola mpanjakana ny fampiresaka tamin'ny tale vaovao ny tahirim-bola mpanjakana androany Tsiori Arso sy Voara Rabena. Tsy mahasaka n'ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana tsy hanohy ny fitakiana sy ny fitokoana nataon'izy ireo ny fahavitan'ilay fifamindra-pahefana teo amin'ireo tale général Rotot androany. Tsy hijanona izy ireo raha tsy mivaly ny fitakiny izany hoe ny amerenana ny tale général ny tahirim-bola mpanjakana teo aloha amin'ny toerany. Za miteny aminareo fa afaka omena telefôny anareo fa ny any amin'ny faritany rehetrarehetra ny perception ny trésorerie générale sy ny trésorerie principale manerana nosy dia mbola mikapona antsika miteny zay manohana ny titolona ataony aty zay zany no azoko lazaina aminareo fa zay mianakavogno eto ary zay miray ina miray fo zay zany no ampisina eto. Amin'izao fotoana izao aloha mikatso tanteraka ny fampandehanan-draharaha eto anivon'ny tahirim-bola mpanjakana izay manakatim-baravarana hatramin'ny omaly. Sahirana noho izay ireo olo izay manan-draharaha atao ety isan'izany Léon izay tonga avy lavitra mihitsy hanamboatra ireo taratasy ahafahany maka ny pension any amin'ity volana ity. Manahy ity raim-pianakaviana ity matahotra sao tsy mandray pension noho ireo mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana mitokona tsy mety miasa hatramin'ny omaly ireo. Soloana nefa tokony ohatra zao maka amin'ity maka zao dia hoe tsy mandeha tsony amin'ny avy tonga indray no aminao dia soloa indray eo indray vao commence hoe soloy zao indray zao dia hoe soloa indray carte pension dia tonga avy matetika maka an'ilay carte pension tonga foana nefa za lavitra be misy tsy haiko hoe rapide tsy haiko hoe rafaka be tsy haiko hoe amin'ilay voly zay tonga avy foana nefa ny lavitra misy ahako
Ezahina iverina faran'izay aingana ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana ho kosa ny tale jeneraly vaovao faran'izay aingana izany hoe amin'ny alatsinainy ho avy izao raha ela indrindra isy noho izay ny fifanantonana eo aminy sy ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana izay mbola manohitra tanteraka ny mahatale jeneraly azy amin'izao fotoana izao raha ny tokony ho izy aloha dia raha araka ilay tena teo hoe raha ny tetiandro momba ny fandoavana ny pension vola mpisotronoana sy ny fanampiasam-panjakana nijerena dia tokony amin'ny fotoana aingana dia aingana zay rehetrarehetra izay nefany tsy maintsy miainga amin'ny fampiresahana amin'ny mpiara-miasa satria zo ary tena zoa tsy azo ambianina mihitsy ny zoany faneho-kevitra sy ny zoa amin'ny fangatana zay tandrify azy tsy maintsy resaka mpiara-miasa zany hoe ahoana ny fomba nanany olana zaho matoky fa reo mpiara-miasa ireo tsy hanao tsinitsiny ny mpiarabelona amintsika tsy mbola fantatra mazava nefa na anaiky na tsy izay fifampiresahana izay ireo mpiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana milaza ny mbola ifampidinika mikasika an'izay izy ireo atao anatin'ny 27 ora fananeo ny heviny mikasika iniraraha iny ihany koa ny ministry ny vola sy ny fitantanam-bola raha kotoary manana François Maurice Gervais teo amin'ny radio-pirenena androany nisy fotoana raha ny nambaran'ny ministra nalefa ny vantana tany amin'ny trésor ny tahirim-bola ho fanamboarana ny fikojakojana ny lalana na ny fer io vola io no nokasain'ny ministera tompona andraikitra alaina hanamboarana ny lalana izay simba rehetra amin'izao fotoana mitetina 70 miliary io vola io tsy ahitana fandikan-dalàna ny fangatahana io vola io raha ny fahitan'ny ministra ity raha ty raha ny mikasika ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana teo aloha Orlando Raobimanana indray kosa dia ifandimbiasana ny toerana raha ny fanazavany karariny raha nosoloana izy tsy tokony ho ataon'ny mpiasan'ny trésor ho takalinaina noho izany ny mpiasa-panjakana satria amin'ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa-panjakana ireo ary andan'izay ihany koa ny zokiolona amin'ny fisotrondronono tokony ho raisin'izy ireo tsy misakana ny fifanankalozan-kevitra amin'ny mpiasan'ny trésor ny fitondram-panjakana raha ny fanazavany saingy tokony toy ny asan'izy ireo fa mbola ambany dia ambany ny tany fanana jiro eto amintsika na antanan-dehibe izany na ihany koa eny ambanivohitra mbola mila ezaka goavana noho izany ny fampidirana jiro izay fototra ny fampandrosoana ankoatran'ny jirama dia efa maro ireo orinasa tsy miankina no mifototra indrindra amin'ny fampananana jiro ny mponina nitsidika ny iray tamin'izany andry lalaina Andriamasy misy razafijatovo vao ny 200 ny tanàna manerina nosy ihany no manana herinaratra latsaky ny enisanjato azy zany any ambanivohitra mbola ezaka goavana ny fampananana herinaratra zay isan'ny fototra ny fampandrosoana eto amintsika manampitrotraka ihany koa ny olana sedrany jirama zay mahatonga fahatapahana herinaratra matetika ankoatra ny ezaka ny fitondram-panjakana hatrizay dia nisy ihany ireo orinasa tsy miankina nanampany jirama hiala tamin'ny délestage iray amin'irey ny orinasa Cogelec na comptoir général de l'électricité à Madagascar zay miforona ny taona Rosororivo many anisany nanampy PDB any jirama zay no ny fanalana ny délestage tamin'ny volana juin talohan'ny 26 juin raha natsapitsika dia anisany tsy nisy délestage eto Madagascar tao anatin'ny 25 26 juin zany hoe anisan'ny Cogelec anisan'ny nanampy PDB kokoa ny fitondrana malagasy tamin'izay fanomezana matériel ho an'ny fanafahana ny délestage zay mangeta herinaratra ny voaka malagasy kanefa mbola tsy maharaka ny filan'ny tolotra avy amin'ny fitondrana sy ireo mpiara-miasa aminy tsy ho efa mihamaro orinasa tsy miankina miezaka amin'ny fampananana herinaratra ny Madagasikara noho ny fahatsapan'izy ireo fa fototra ny fampandrosoana ny fananana herinaratra mila niezaka ny tsirairay nefa zany ny taona angamba no tsy mety hitako fa tsy mety afaka olazaiko fa ny zavatra azoko atao fotsiny dia hoe rehefa miara-mentana sika malagasy rehefa mifanampy sika malagasy tsy miatihatra ny mpitondra irery fa samy mandray anjara samy manao an'izay tandrify azy mino afangambany ao anatin'ny taona vitsy dia hoenika ny Madagasikara ny famatsinjiro ary tsy teny fa mba anisan'ny mivoaka makany ivelany ihany tsika fa any ivelany ange mbola misy toerana tsy tratrany jiro izay mampiasa teknôlôjia moderne ireny no ezahantsika vokarina amin'ity taona 2024 ety mba ahafahany izy ireo mahazo an'izay jiro zay ankoatra ny fanafarana sy varotana ary fanapariana ireo fitaovana ho any herinaratra dia ezaka amin'ny varotana sy fanapariana ireo teknôlôjia vaovao azona herinaratra ihany koa ny Cogelec toy ny éolienne ohatra
mba natrarina izany dia nanangana ny trano be iasany etsy anefa nambojanary ny Kozelek trano be izay nitokana ny tolakandro. avy eto Antananarivo sika dia andeha vetivety any amin'ny faritra Vakinankaratra mikasika kosa ny resaka lalana. Simba noho ny orana tsy mijanona ny lalan'ny Sonjary ny camion ampola no mitsoka amin'ny lalana io amin'izao fotoana. Toerana izay sompitry ny paoma nefa ny lalana izay mitondra mankany Sonjary ny camion mitondra vokatra noho izany ny ankamaroany ireo mitsoka ireo nidina teny an-toerana Izora Benandrasana. Simba tanteraka ny lalan'ny Sondrariny izay mirefy eo amin'ny 30 kilometatra eo toerana efatra ny tena ratsy dia Fierenantsoa, Mangidiovy, Antanykatsaka, Sahan'ny Atsinanana ary Tsaraonenana. Nidina nijery fotony tany an-toerana ny solom-bavim-bahoaka voafidy tao Antsirabe faharoa tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity, niaraka tamina camion 10 nitondra katsaoka hanamboarana vonjy-mankany lalana. Tsy tody akory tamin'ny toerana nokasaina alena efa izy ireo no niaratsy ny lalana. Camion anankidimy zany indro mbola niarinany nefa noho ny aratsy ny lalana tsy tonga ny amizena le akorsaka eritreretina zany amin'ny fitarainan'ny vahoaka amin'ny lalana ratsy tia andalana dia efa tavela. Camion poliny ihany koa no miitsoka amin'izany lalana izany hatramin'ny faran'ny herinandro teo. Camion izay mitondra vokatra toy ny paoma manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny solom-bavim-bahoaka. Raha malala ny vola mahazo ny tatsazany tamin'ireny rambe tondra-drano ireny dia izao indray zany izay vokatra kely tavavoaka mba hoentina eny an-tanàn-dehibe dia izao zany mahazo ny tatsazany tavela eto ny entana nefa ny ao anatiny dia entana mora simba toy ny paoma ohatra ny legioma ka dia manao antsoavo ny fitondram-panjakana zany mba hijery akaiky le olona ny tatsaha fa tena mijaly ny tatsaha ny vokatra midina raha jeraina potiny satria tsy tonga eny ireo mpandraraha zany anangona vokatra dia izay vokatra kely tavavoaka indray dia izao mahazo vokatra zany. Saika simba avokoa izany ny lalan'ny paoma rehetra eto Vakinankaratra vao tapabolana maheky teo ihany koa moa raha tsy aivina no tapaka tanteraka ny lalana ambano izay isan'ny sompotry ny paoma ihany koa eto Vakinankaratra. Mahakasika ny fahasalamana sy ny fahadiovana indray kosa tsy mahavantana ny ankizy loatra amin'izao fotoana ny manasa tanana imbetsaka ao anatin'ny iray andro. Antoky ny fahadiovana tanteraka sy ny fahasalamana nefa izay fanasana tanana izay ka ilana fanentanana mba hanasa tanana isan'ny nanao io fanentanana io ary ny sekoly iray teny Ankasina ny mpianatra avy amin'ny sekoly ambony eto Andrenivohitra niaraka tamin'izy ireo teny Ankasina Ainanirina Ratsimbazafi Kasambola manana. Antoky ny fahasalamana ary miaro amin'ny aretina azo avy amin'ny loto sy ny katsetsitra ary ny kankana ny fanasana tanana dia mbola tsy lasa fahazarany ho an'ny ankamaroany malagasy manasa tanana matetika indrindra fa ny alohan'ny sakafo. Raha ho an'ny José Michel izao dia mahalana mihitsy izy no manasa tanana rehefa andeha hianatra ihany izy no misasa dia izay. Raha nambarany anefa dia fatratra ny areti-kibo izy noho ny fihinanana sakafo tamin'ny tanana tsy madio. Variana izy matetika ka io no antony voalohany tsy ahavitany manasa tanana. Njainjay ihany aho misasa tanana. Kamo. Betadina. Tendenjay tena tsy manasa mihitsy. Noho ireo anton'ireo ary noho ny fianarana taony dia nanentana ny ankizy tetỳ amin'ny fianarana misy an'i José Michel ireto mpianatra amina sekoly ambony iray ireto eto Andrenivohitra. Adininy ankizy matetika ny manasa tanana na dia hainy aza ny fomba fanasana tanana raha fanazavany ireto mpianatra ireto ka mila fanentanana matetika izy ireo. Antan'izay dia nanampy ny mponina tetỳ Ankasina amin'ny fanamboarana ity pompi fatsakana ity izy sivy mirahavavy. Simba ity pompi ity nefa mamatsy rano ireo mponina ity an-toerana manodidina ny 700 bidon tahaka ireto isan'andro ny rano miala eto amin'ity pompi ity ka iankina ny fiainan'ny mponina ity mihitsy. Noho io antony io nanokanan'izy sivy mirahavavy ireto ny tetikasa amin'ny fanomezana rano fisotro madio ny mponina tetỳ. Rehefa mifandinika zany zay dia rehefa nandeha nitetitety tanàna tetỳ dia hitanay fa tena mijaly tokoa zany mponina eto amin'ny tanàna amin'ny resaka rano tena mijaly tokoa zany zareo satria mbola maro zany izay koa zany tena anisany maro ny valana aretina eto amin'ny tanàna amin'ny rano maloto dia hoy zany izay hoe andeontsika hanamboatra pompy eto amin'ny tanàna ho fanampianan'ireo ankizy maro sy tanora ray aman-dreny. Raha ny fanazavany ireto mpianatra amin'ny sekoly ambony ireto dia tsy nampanano sarotra azy ireo ny nandresy lahatra ireo orinasa sy fikambanana tahaka ny Watered nanampy azy ireo tamin'ity tetikasa ity. Nandidina indray tapitrisa ariary ny vola voangona izy ireo ary nentiny nanatotosana ny asa fanamboarana ity pompi ity.
eo amin'ny lafiny tsena indraiky kosa dia nanakato tsena avokoa ny tetsy amin'ny avant-centre androany nanapa-kevitra ny tsy amony tsena izy ireo ny mpivarotra atao amin'ny avant-centre beoririka hoan'ny androany maraina etsika izay hofanairana indrindra nisy no tompon'ny tranombarotra sady ihany koa fitakiana marimaritra iraisana eo amin'ny sarany hofatrano izay tsapan'ireo mpivarotra fa midangana dia midangana teny beoririka ary rojo ravaka miarso sy anja rakotony rainy nijery ny zava-nisy amin'ny folo ora latsaka fefany maraina mangina tanteraka ato amin'ny avant-centre tsy misy mpivarotra mivona iray aza tsy mankasitraka ny fanondrotana 300 ny hofatrano izy ireo ka nanapa-kevitra ny tsy hamotsena androany maraina arakaraky ny be an'le boxa ivarotana le izy fa raha ohatra ny eo aminay zao a 5,500,000 aloha dia tonga dia nisontra 8,600,000 mahatsapa ireo mpivarotra fa misy akony amin'ny fidiram-bolan'izy ireo ny fiatoana tsy hivarotra mandritra ny tapakandro saingy tsy zakan'izy ireo ny alafony hofatrano izay miampy 500 raha voatara ny fotoana andoavana izany mifaty antoka aloha tsy maintsy misy fantolona koa tsy maintsy atao satria hitanao fa ao anatin'ny période antsisy tsena ny crise mamela mahafaty antoka mihitsy ny mamono tapakandro maraina fa mbola mahafaty antoka lavitra koa raha ohatra ka hoe izay tiany sinoa atao foana no atao ny amin'ny hoe mampiakatra hofatrano no marian'ireo mpivarotra fa tsy nampilazany amin'ny aloha izy ireo fa ho asontra ny hofantrano ao aoriana ny fanamboarana ny tranombarotra mba hahafana mijery izay marimaritra iraisana araka izany miandrandra dinika iarana amin'ireo sinoa tompon'ny trano ny mpivarotra eto amin'ny avant-centre hatramin'izay mifampiresahana foana ny fedivana foana hoe inona marimaritra iraisana ny amin'ny tokony fampiakarana ny hofatrano fa tatoato izy a zay tiany natao dia zay tiany ampiakarana koa ampiakarana niezaka ny fampiresaka tamin'ny sinoa tompon'ny trano na ny tompona andraikitra hafa mitantana ny avant-centre ny mpanao gazety saingy nihidy ny brown izy ireo nivoaka kosa ny antotanisanyireo vehivavy izay hiaran'ny herisetra 5,700 ny vehivavy amin'izao fotoana no hiarany herisetra izay miseho amin'ny endriny maro samihafa antotanisa farany izay navoaka ny USAID mbola mila ezaka lehibe tokoa ny fampiarana ny miralenta raha ny eto Madagasikara ka ilaina indrindra ny fiaramenta ny tsirairay ny totosaina androany ny fankalazana iraisam-pirenena ny andron'ny vehivavy teto Antananarivo izay natrehin'ny Sonia Andrianiriny fampiarana ny miralenta mbola isan'ny sakana ao amin'izany eto Madagasikara ny fanaovana ankilabao izy ny vehivavy fa indrindra ihany koa ny tsy fanomezan'ny fiarahamonina lanja azy ireo raha ny antotanisa farana avoaka ny USAID dia fantatra fa ny 5,700 ny vehivavy amin'izao fotoana no hiarany herisetra izay miseho amin'ny endriny maro samihafa tsy afaka miroso amin'izany miralenta izany mihitsy anefa isika raha tsy mandray ny andraikitra tandrify azy ny rotonta izany hoe fiaramienta ny lasin'ny vavy no io antony io indrindra no nahatonga ny USAID namolavola ny projet USAID mikolo ho fampiroboroboana ny miralenta dia anisany hoe fanomezan-danja sy ny vavy dia ny miralenta io zany tsy afaka niaraka tsy afaka indroso amin'ny fifandanjan'ny lahy sy ny vavy tsika raha tsy misy fandraisana anjara ny lehilahy sy ny vehivavy dia amin'izao fanombohan'izao zany dia nanao tetikasan'ny USAID mikolo dia nanangana fikambanam-behivavy fikambanam-behivavy izay antsoina hoe ampela mikolo misahana ny fanentanana ara-pahasalamana eny anivo ny fokotany adiadiny iray amin'izy ireo i Solange mpanentana iray ao amin'ny fokotany ny Masikakoa distrika ny Manakara faritra Vatovavy Fitovinany enimbolana izao nanomboan'ny fanentanana ary efa azo tsampaentanana sady ny vokatra hoy izy resaka ohatra hoe resaka fandrindram-piterana ity folo ao anatin'ny zato zao mita teo manao fanindram-piterana dia rehefa nataty fanentanana ity efa lasa 300,000 izy amin'izao anaovako anazy no tanterahina androany moa ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay niaona n'ireo mpisehatra sy mpiara-miombonantoka rehetra amin'ny fampiroboroboana ny miralenta teto amintsika tsara ihany nefa ny manamarika fanafana tokoa ny fankalazana ny valomarisa teto Madagasikara raha tsy ilaza afa-tsy ny diabe nataon'ireo fikambanam-behivavy tao amin'ny distrika n'Ambatondrazaka sy ny fambolin-kazo nataon'ny vadiny prime ministre sy ireo vadina ministra ny herinandro lasa teo
izay ny mikasika an'iny fa hivadika eo amin'ny vaovao politika isika. Malohana ny vona izay miatra amin'ny firenena vokatry ny loza voajanahary dia maminavina anatanteraka etsika vohikava mahatratra ihany koa ny alliance ambodivona teleton izay kasaina atao manerana nosy ka tonga raha pitso asabotsy sy antoliary hotohizana ny mahajanga ny alahady 20 martsa mitondra ny andindiny mikasika izay etsika vohikava mahatratra izay ny solotena ny mpikambana eo anivo ny alliance ambodivona. dia anteraka tolotanana na teleton mba hoentina anabiana ireo mpiray-tanindrazana travona anditoliara sy mahajanga izahay amin'izao farany herinandro diatsika izao izay efa nahazoana alala ara-panjakana avy amin'ireo mpitondra any toerana azy dia nofoana nefa izany androany noho ny baitro araky ny voalazan'izy ireo avy amin'ny mpitondra faratapony. Aminay izany fihetsika izany dia midika ho fanirikiriana ny samy malagasy ka hiteraka fanafitohinana ny firaisam-pirenena. Eo anatin'izany zava-misy izany manamerika an-tanteraka ny tsy fanajany fanjakana misy ankehitriny ny soatoavina malagasy sy ny fanjakana tsara tantana ka miroso any amin'ny didijarina. Faharoa, maneretony ny fianan-tsiny ary koa ny fiarahamonina elo amin'ireo fianakaviana nanantena izany fanampina izany. Izay ny teto an-toerana andeha kely ho any ivelany sika ny tao Irak. Malohana ny asa fampiroroana izay ataon'ireo vondrona jihadista any Iraka dia tafatsangana any an-toerana ny brigady kristiana izay ahitana vatan-dehilahy izay hiady ary ihany koa miaramila hiaro indrindra ireo kristiana izay any amin'ireo tanàna izay mbola gejainy ny vondrona jihadista. Tafatsangana ny brigady irakiana izay tsy ahitana fa tsy miaramila sy mpiady kristiana. Iraka andraikentan'izy ireo ny fanesorana sy fanalana ireo tanàna ahitana kristiana izay eo ambany fifehezan'ny vondrona jihadista ny fanjakana silamo. Ny fanjakana irakiana ao Kurdistan no miandraikitra ny fibaikony ity brigady ity. Platsaka atsitrapo avokoa izy ireo. Aritra 520 andro ny fampiofanana toanana hatramin'ny farany ary hovatsiana fitaovam-piadiana ihany koa izy ireo raha toa ka ilaina izany. Ny tanandraikitra lehibe ao anatin'ny brigady ireo miaramila mpanjakana peshmerga misa 900 izay efa fantatra amin'ny fanoherana ireo vondrona jihadista. Cela nous aiderait dans les opérations actuelles. Nanao karazana fanehoan-kery sy velorano teo anatrany tompon'andraikitra ambony kurda sy asiriana tao Fishkabour ireo miaramila hiaro ny kristiana ireo nandritra ny fitsanganan'ny brigady tamin'ny fomba ofisialy. Faniverina indray ny korontana ao Ferguson any États-Unis. Miamafana tokoa ny toedrarà ao Ferguson satria dia polisy roa no voatifitra taoriana fidinana andalambe izay nataon'ny mponina mba anehoana indrindra ny tsy fahafaliany manoloana ny famonoana na ihany koa ireo herisetra atao amin'ireo olona mainty hoditra any an-toerana. Tanora marobe indray no nidina andalambe manoloana ny birao ny polisy ao Ferguson mitaky ny fidiany birao ny mpitandro filaminana any an-toerana izy ireo. Matety pitranga ny fanavaka vambolo-koditra ataon'ireo polisy ary lasibatra amin'izany ireo mainty hoditra raha ny voarakitry ny tatitra nataon'ny ministeran'ny fitsarana taotriny fitifirana ny Michael Brown tovolahy mainty hoditra 20 taona. Vokatr' izay polisy roa no voatifitra mbola karohina kosa ireo nitifitra azy ireo. Ahina ny mety tsisy ny filaminana intsony ao Ferguson taorin'ireo herisetra sesesy tato anatin'ny volana vitsivitsy. Etsy andaniny kosa dia nisy tamin'ireo mponina ihany no nanatanteraka fiaretatory mba hiantsona amin'ny fitoniana. Afaka fotoana foy dia hiaraka amin'ity mpanakanto malaza ity sika ao anatin'ny masolavitra mivadika isy ihany koa ny vaovao asolita ny portrait ary ny globetrotter sy ny oyanao aoriany tokambarotra.
Ary dia tavaverina ato anatin'ny logité isika araky ny efa voalaza teo dia andray vahiny isika ao anatin'ity tapany faharoa ty a mpanakanto izy a ary avy any ivelany no raisitsika avy hatrany ao anatin'ny masolavitra mivadika. Après le bac, qui ne rêve pas d'étudier dans une grande université répondant aux normes exigées par le système LMD? Il prima manolotra anao ny miteniteny foana. Mialika rea manolotra ho anao. Africa's taking over this year. Oh, people come together now. Let's lose control. It's that urban soul, my cause I just say oh, oh, oh. Say oh, oh, oh. Hey, mama makosa, mama hey, mama makosa, mama hey, mama makosa, mama say mama samba como makosa, mama hey, mama makosa, mama hey. Mama makosa, mama hey, mama makosa, mama say, mama samba como makosa. Hey baby, get up, dance with me. This beat's for the grown and sexy. Go mama, bring it closer. Give me some of your mama makosa. Ya hitantsika tao anatin'ireny mpanakanto marobe reny Manu Dibango mpitendry ary mpihira mpanakanto tonga soa eto à Madagascar ianao. Oui, bonsoir. Bonsoir Madagascar, je suis très heureux de venir vous voir ici à Madagascar. Je suis déjà venu il y a presque 30 ans. Je suis déjà venu faire du jazz ici à Madagascar, mais ça fait longtemps et aujourd'hui je suis revenu. Il était prévu de passer à la télé ici. Mardi, c'est ça. Mais j'ai eu un problème avec la douane. Il y avait beaucoup de changements ici aussi. Et pareil pour rentrer dans les frontières. Alors, ils ont bloqué mon saxophone. Mon saxophone qui est encore bloqué à la douane. Mais c'est pas grave parce que mon saxophone, il est en ivoire et en or. Donc ils ont passé un saxophone dehors. Ils ont retenu parce qu'ils pensaient que j'allais faire un trafic et puis faire entrer ça et puis après je vais sortir des bois de rose pour faire un saxophone en bois de rose, ce qui n'est pas possible. Donc je suis venu ici et j'ai emprunté un autre saxophone qui n'est pas vraiment le saxophone avec lequel je joue. Parce qu'il y a les saxophones alto, il y a les saxophones soprano et tout. Donc je suis venu seulement avec ce saxophone. Ouais, il paraît qu'on peut jouer avec ça, mais on verra tout à l'heure. Alors très heureux Madagascar d'être venu ici. Je suis Manu Dibango. J'ai un peu changé parce que avec la vieillesse, il faut faire les chirurgies esthétiques. Alors vous voyez que je suis plus beau qu'avant, mais c'est pas plus grave. Je suis un musicien camerounais. Comme vous le savez, donc je fais l'ambassadeur de la musique du Cameroun. Je viens ici, je suis camerounais, je suis saxophoniste, c'est-à-dire je joue du saxophone. Et quand on est venu, on m'a dit Manu Dibango. Il paraît que bango, ça veut dire se peigner les cheveux ici. Alors j'ai dit, c'est drôle parce que moi j'ai pas de cheveux. Moi, je vais vous présenter aujourd'hui le saxophone, puisque c'est une occasion de faire de la musique. En octobre, j'aurai encore l'occasion de revenir pour jouer ici le Madel Jazz Car. Je vais passer seulement pour voir est-ce que je peux faire un spectacle. Je peux le faire. Si je trouve un bon saxophone à part ça, parce que ça, je vais en parler tout à l'heure. Je ne veux peut-être pas pouvoir jouer de ça. C'est très personnel ce problème, parce que les genres d'instruments comme les harmonicas et les saxophones, on ne peut pas jouer avec l'instrument des autres. Avec la guitare, tu peux jouer avec la guitare des autres.
Tu comprends pourquoi les saxophones des autres on ne peut pas jouer? Parce que tu ne peux pas tout de suite embrasser la femme des autres sur la bouche. C'est ça. Voilà, vous avez compris. Donc je vais expliquer ce que c'est le saxophone. Je vais parler de la musique africaine, de la soul africaine que je joue. Et après, on va essayer quand même de chanter les chansons que vous connaissez ici. Sûrement vous avez vu, mais ça c'est un featuring déjà très moderne. Parce que Sol Makos, tout le monde a dansé sur Sol Makos dans les années 73. Voilà, oui. Donc je vais présenter très rapidement le saxophone. Le saxophone, c'est donc cet instrument-là, mais il n'est pas toujours présenté sur cette forme-là. Parce que historiquement, le saxophone, il y a des gens qui pensaient que le saxophone était un instrument égyptien, comme vous voyez ici, comme ça. Le saxophone au début était comme ça. Ça, c'est un saxophone qu'on a découvert dans les ruines de l'Égypte ancienne. Alors les chercheurs ont pensé, qu'est-ce que c'est? Ils ont pensé que c'était peut-être une pipe dinosaure ou une pipe des géants. Non, ils ont pensé peut-être que c'est un animal, une grosse oie qui ouah dans la marée. Non, finalement quand on a fait les recherches étymologiques et musicologiques, c'est un saxophone. Mais comme le saxophone, on sait bien que celui qui a créé le saxophone, c'est un Français, c'est Monsieur Sax. Vous comprenez? Monsieur Sax a créé le saxophone, donc je pense. Pourquoi dans les ruines égyptiennes, il y a un saxophone? Et il y a un paradoxe avec nous, ceux qui jouons les saxophones, c'est que le saxophone égyptien, on ne peut pas jouer de face. Alors que nous, les Africains, on ne peut pas jouer de profil, vous comprenez? Parce que si je joue ici, vous comprenez bien ici, techniquement, que je ne peux pas jouer de profil. Alors que cet instrument-là, on doit jouer de profil. Parce que, égyptien comme il est cet instrument, si on joue avec ça de face, on ne voit pas l'instrument. Il n'existe pas, il est trop fin, comme tous les Égyptiens. Alors, on laisse ce fossile ici, et voilà le saxophone de Monsieur Sax. Je ne sais pas, Auguste Sax, je ne sais pas, Nicolas Sax, je ne sais pas. Mais comme vous savez, l'instrument s'appelle le saxophone, l'inventeur c'est Monsieur Sax. Bon, après il y a la trompette. Je ne sais pas ce que c'est Monsieur Trump qui a créé la trompette, je ne sais pas. Et après il y a la guitare. La guitare peut-être c'est Monsieur Guy qui a inventé la guitare. C'est comme ça les choses. Les choses avec lesquelles on joue, on prend le nom de ceux qui les ont inventés. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, je pense que vous avez bien aimé la présentation. Le sax, c'est un instrument avant, mais après aussi on peut jouer. Avant, c'était un instrument, et jusqu'à maintenant, c'est un instrument. C'est un instrument avant parce qu'on souffle là-dedans, et le vent traverse la forêt et les savanes, et ça donne un son. Monsieur Ritz, vous pensez que je vais jouer de ça? Et vous pensez sérieusement que je vais jouer de ça? Ici, contentez-vous de savoir que je suis un saxophoniste. Et comme toutes les femmes qui regardent cette télé ce soir, voici, mesdames et messieurs, Manu Dibango, un Camerounais, un Africain. Je pense que vous aimez bien me voir. Et il est de réputation qu'un Africain avec un gros sax, c'est très bien. Voilà, monsieur Ritz. Oui, je vais jouer à Tana, un spectacle qui s'appelle Sax and the City. Vous allez voir que c'est un très bon spectacle, mais vous pensez sérieusement, monsieur Ritz, que je vais jouer de ça ici? Comme l'ancien président de chez vous dit, croyez tout simplement.
iny ary andrasantsika mbola misy ny fotoana aloha ahafahantsika rehetra manantena zay mialoha izay amalikely fantaniantsika iresadresaka miaraka amin'ny oianao. manao ny aina miaraba ny rija dia miaraba vahiny dia miaraba antsika rehetra mpanaraka ny logide ihany koa. Bonjour monsieur. Iana izay hitondra ny fantaniana fahalalana ankapobeny ho any androany? Izay indrindra resaka tantara no hoentintsika amin'ny androany mpitondra tamin'ny fahampanjaka no manontaniana raha fantatry ny olona teny an-dalambe teny iza ity mpitondra iray ity. Viny anaran'ny olona io, olona ray ihany reo amin'ny sary anankitelo ireo. Tena tsy fantatro. Olona misy sary ambany? Non, je sais pas. Raha fahitanao dia ohatrany hoe olona ohatrany ahoana raha zao sary zao. Taloha sa olona taloha. Raha navalona voalohany. Ahoana ny afantaranao hoe mpanjaka? Ny afantarako an'ity hoe mpanjaka, ny akanjo ny alohany, ny akandrany. Raha navalona fahatelo daholo le tiako aloha hoe taiza izy no nanjaka fa le natao sesitany tany Algérie mpanjaka ty raha navalona fahatelo sady le mpanjaka masika be ty ye le nandrara fihavanany ko masika izy kio raha navalona fahatelo ty za tena sura amin'izany. Gasy edy gasy io tsy tena ohatsa mbola tsy hitako mihitsy io fa raha fahitanao anazy olona amin'izao fotoana io sa olona taloha sa ohatrany ahoana olona ray andreo aloha fa ny olona tamin'ny fampanjaka zao fahitako raserina mpanjaka tany aloha tany mpanjaka taiza taiza mo tsy tadidiko tsotra efa tamin'ny septième mantsy zay zao zay efa rehetra olona anankiray ihany reo amin'ny sary anankitelo reo ka zay nitsaka izy io ka tsy fantako inge. C'est quoi les jeux? Ya fa tsy kilalao moa zany izy iny fa fantaniana fahalalana kapobeolona rehetra. Nisy tovovavy ray angamba namarina teo iainy le ady hevitra be an'izy amin'ny raha vavy teo raha navalona fahatelo zany aloha iny tamin'ny sary iny raha afaka averina kely ny sary tsy maninona hojerentsika izay hoe sary ny raha navalona fahatelo zay kelikely any izy teo botra kely teo ihany izy teo sary sarin'olona ray ihany zany reny sary telo reny mpanjaka moa zany raha navalona fahatelo nandimby raha navalona faharoa ary marina ny voalaza teo fa isan'ny natao sesitany zany raha navalona fahatelo tany La Réunion dia avy eo tany Algérie raha teo izy no maty tany Alger renivohitra ny Algérie teo amin'ny fahadimy amby dimapolo taona tany mpanjaka farany mpanjaka farany izy raha ho an'ny fanjakana Madagasikara na le hoe royaume de Madagascar. Somary nisy nanafangaro azy tamin'ny raha navalona voalohany izy ilay mpanjaka masika be nyresahan'le samy raha navalona ihany zareo fa eo amin'ny fotsiny hoe nyray raha navalona voalohany izy zany no mpanjaka fandimby tamin'ireo efabavy teo taorinany Andrianampomerina dia raha navalona voalohany raha navalona rasoerina dia raha navalona faharoa raha navalona fahatelo dia misy manofangaro zany reo. C'est bien de connaître son histoire. C'est ça, c'est les reines de chez vous. C'est vrai qu'elle ressemble un peu à quelqu'un de les Anglais en anglais, les Anglaises, la reine. Moi, quand je suis arrivé à l'aéroport, il y a quelqu'un qui a regardé ma photo là, c'est peut-être un policier, puis il m'a regardé là en face, il a dit ah, vous êtes Solo. Il paraît qu'il y a un chanteur ici qui me ressemble, qui s'appelle Solo. Il m'a demandé, vous êtes Solo? Non, mais je suis en groupe, je ne suis pas en solo.
Ouais. Et voilà. Ouais. Moi, là, quand j'étais plus jeune, j'ai pas encore fait j'ai pas encore fait de chirurgie esthétique, mais j'ai fait des massages et tout. Voilà, ouais, ça c'est grand-père. Ça c'est grand-père Manu. Ouais. Les dents, c'est pas vrai, ça. C'est mon vrai instrument. C'est le saxophone avec lequel je joue. Il y a le saxophone. Ici, il paraît qu'on dit saxophone, c'est qu'on joue tout le temps, Voilà, on me dit aussi que je ressemblais à M. Clément, c'est ça, Émile Clément. On me dit ça aussi, Émile Clément. Et on m'a dit que si on me regarde de loin comme ça, je ressemble à votre Premier ministre aussi, on m'a dit. Mais je ne l'ai pas encore vu, oui. Mais il faut que je recule. Je recule. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, votre Premier ministre, quand je recule. Voilà. Comme Premier ministre malagasy tsy manao solomaso a. Quoi? Tsy mihinao solomaso ça n'est amené notes nanao solomaso no mitovitovy amin'ny. Oui, mais vous pouvez lui prêter les miennes. Efitra mety zay. Saotra anao iaina aloha nitondra ny fampahafantarana ny mpanjaka ary dia tsara ho tadidintsika rehetra na dia efa tany aloha ary ny anarana dia tantara mipetraka ihany reny. Hiresaka kely ny any ivelany indray sika anatin'ny Globetrotter. Voyager avec Air Madagascar dans Globetrotter. Tany any Philippines hatrany isika ao anatin'ny Globetrotter ary omanisika ny resaka toeram-pivarotana ilantony hoe centre commercial iray androany dia mbola hijery an'izay toeram-pivarotana iray izay ity iray ity kosa nefa dia tena miavaka amin'ny habeany amin'isan'ny mpitsidika izay tonga ao aminy ary toerana izay tsy vitanao iray andro ny mitsidika azy ho izany ho fitianao anatin'ity fanadihadiana ity. Amby mpianany mponina ny ety amin'ny mall. Tsy lany atao tokoa moa ny olona rehefa eto. Ny antony dia na eto misy hetsika na ihany koa feno toerana afaka ialana voly na ho an'ny ankizy na ho an'ny olon-dehibe. Ity toerana ity izao no Mall of Asia. Alavitra ihany misy azy ity satria raha avy eo mania no manantona eto dia mila ora iray vao tonga eto. Ankoatr'ireo trano fivarotana marobe afaka jerena eto dia ahitana toerana natokana ho an'ny ankizy ihany koa. Tsy voatery ireo mpiantsena mitondra zaza ihany akory no afaka manantona eto. Fa tamin'ity anio ity izao dia toeram-pianarana iray no nitondra ireo mpianatra ny lalao teto. Ireo kely no miraikitra eto fa ireo lehibehibe kosa dia ny mikarenjy miaraka amin'ny namana ao amin'ny toeram-pivarotana no tiany. Tsy ity toerana ato an-trano ity ihany no natokana ho an'ny ankizy. Fa raha mivoaka kely ianao dia hita eo ivelany eo fa misy toeram-pilalaovana lehibe na amboarina manokana mihitsy eto ampita. Novolena kilalao sy zava-maitso teto dia afaka mandray ny olona rehetra. Ireo Filipianina dia olona mankafy makasary. Rehefa tonga eto izy dia izany no betsaka mpanao eto ankoatry ny milalao. Ity toerana ity moa dia arivariva vao misokatra ary tsy midy raha tsy efa jivaraina. Tsara toerana satria dia amoron-dranomasina izy ity. Mila mitandrina kely fotsiny rehefa maketo satria dia tsy afaka hipetrapetrahana ny sisin'ny toerana. Fa misy ireto biby kely ireto miodiodio. Tsy manakana ny tanàna ho tsara nefa izy ireo. Ireo ankizy lehibebe kokoa nefa dia ny miara misakafo amin'ireo namany ao amin'ireo trano fisakafoana no tena fandanian'izy ireo ny androny. Ankoatry ny fandehandehanana ao anatin'ny mall mihitsy. Ianao efa tany Philippines ve? Oui, j'ai déjà fait 2 spectacles là-bas et puis j'ai fait des ateliers de travail
des Philippins, parce que vous savez que les Philippins, ils jouent beaucoup avec leurs instruments traditionnels, ils font de la très bonne musique. J'ai même joué avec un groupe philippin qui a fait du jazz et qui jouait avec rien qu'avec des percussions. C'était très bien, j'ai fait des spectacles une fois à Manille et une autre fois à Manille aussi. Anisan'ny mpanakanto afrikana tena nitety amin'izao tontolo izao tokoa zany hoe manilitra bango zany a mino fa quand j'étais plus jeune, j'étais allé par le monde voir les pays, voir les continents, tout ça. J'ai fait le tour du monde et maintenant je suis un peu âgé, alors c'est le monde qui vient me voir. Ianao aloha mbola eto Madagasikara isaorananao ny fandalovana iresaka kely ny portrait indray isika. Araka amin'ny Sonia Angenirina mianao any ianao. Manao andreza dia miraba ny vahiny ihany koa kopatarana koa isika rehetra izay manaraka ny tapany fandroan'ny LGD amin'ny ity takariva ity. Sonia izay iresaka tovolahy iray ao anatin'ity portrait ity? Ny mombamomba ny Mikael, tovolahy iray 23 taona manao karazana fanatanjahantena iray somary maherierisetra no entina amintsika amin'ity takariva ity. Ny antsoina hoe parcours no ataony ary andao arahana avy hatrany atao anatin'ny sary fanadihadiana ary ny mombamomba ny ity tovolahy ity sy ny mampiavaka azy. Sonia, iza Mikael ny anarako, nom complet ary tsy mandresina anton'Irina Hugo Mikael, manao matematika ny Akatso ny fianarako amin'izao dia mampiavaka anahy za manao parcours, zany hoe traceur zany. 12 taona izao no nanaovany MQ na Mikael parcours, karazana fanatanjahantena iray somary maherierisetra tokoa satria dia mihazakazaka ary misaoty amina rindrina na ihany koa azo izay antsoina amin'ny teny vahiny hoe obstacle toy izao no tena ataony amin'izany. Raha nresadresaka ny fanaovanay taminy dia fitiavana manokana no tena nandrisika azy teo amin'ity sehatra ity. Ny antony voalohany aloha ngambany efa mazava ho azy mahafinaritra anahy izy dia tamin'izaho mbola kely dia efa nanomboka ty an'ilay resaka fihazakazahana azy fisaotisaotiana dia izay ny antony taty aoriana moa nanomboka nahafantatra an'ilay discipline dia vao maimbo na riska be nanao an'ilay izy. Mba hanamafisana bebe kokoa izay fahaiza-manao ny hatramin'ny mbola kely izay dia nanatevina ny kely mba hainy Mikael ary niditra tao anatin'ny parcours Mada, fédération na ivondronan'ireo mpanao parcours eto amintsika. Officiellement nidirako tao amin'ny parcours Mada, zany hoe nanomboka nanaovako parcours tena parcours dia efa taona. Ndray aman-dreniko manokana anao manokana tsy mbola nisy fotoana ny tena anao hoe tsy mahazo manao an'io ianao fa nytenen'ny zareo fotsiny hoe tandrema tsara fa izy io zany fanatanjahantena ohatra ny fanatanjahantena ihany tsy maintsy misy ny risque de blessure na ohatra zany. Tamin'ny 2011 tsara mihitsy tamin'izay sadidiko tapatapaky ny taona teo ngamba nisy fotoana efa devoate ohatrany hoe kivy be dia tsy hanao tsony amin'iny efa aveny aho mbola nisy platre ny tanako dia efa iny sady aho efa nandeha nanao entraînement. Mahavita zavatra tsy vita ny hafa io no anisan'ny mahafinaritra azy amin'ny fanaovana ity fanatanjahantena ity izay azo lazaina ho fitaizam-batana ihany koa. Ankoatr'izay dia manamora ny fifamezivezena ihany koa izy ity hoy Mikael. Misy fotoana tena misy fotoana mihitsy aho ohatra hoe mamonjy fotoana zao ka taraiky dia tena misy fotoana mihitsy tena misy lavaka io dia tonga dia isotiana tsy miraharaha inona tsika sy efa mieritreritra an'ilay fotoana taraiky ary dia zay zany. Fa rehefa tena urgence vao manao an'izay fa tsy azo atao matetika.
marina fa maherisehitra ity fanatanjahantena ity kanefa rehefa voafeny fitsipiky ny lalao tsy misy tokony ampiayay hoy hatrany Mikaela na marina ny resadresaka ny fanaovany taminy. Oh, quel sport terrible. Moi je ferais pas ça. Moi je préfère rester jouer avec mon instrument. Ouais, peut-être quand j'étais plus jeune, vous savez quel âge j'ai? Moi j'ai 81 ans maintenant, mais j'encourage la personne. Et puis, enchanté, mademoiselle. Ouais. Moi, je joue de cet instrument. Ouais. Si vous voulez toucher mon sax, il faut le dire. Voilà. Peut-être on va se donner rendez-vous en bas parce que moi, j'ai compris là maintenant. Je voulais jouer quand même pour que vous ne soyez pas fâchés, mais il y a un truc que là, je touche là, vous savez ce que c'est là, je trouve là, l'ange. Par exemple, la mademoiselle qui est là, l'ange c'est au milieu, mais pour le sax, l'ange c'est là-haut. Et l'ange c'est quelque chose qu'on met ici pour souffler là-dedans, et malheureusement je vous dis que l'ange n'est pas là. Donc, mais tout à l'heure j'ai amené parce qu'il y en a beaucoup qui ont demandé, hein. On va peut-être chanter a cappella sur le Makous tout à l'heure, mais on va faire jouer encore les Young Africa Boys. Ils sont là. Et il y a beaucoup de jeunes qui ont demandé à ce qu'ils dansent encore ici, et on veut bien l'interdire, et puis on ne veut pas les mettre ensemble, tous les trois on va les mettre deux par deux. Tout à l'heure. C'est pour ça. Malheureusement pour la hanche, quoi? Les votes ici, ouais, tous les trois on va les mettre deux par deux, mais je sais pas, ben on verra. Il faut qu'un ça. Sonia. Wani androany iresaka kely asolitanantsika. Ya efa tafagatreto ny mpandiray rehefa avy eo sy nampandisytsika fa zaho aloha hijery kely an'ireto olon-dehibe izay hiverina any an-tsekoly ary tena sekoly izay tena farany ambany indrindra mihitsy no hidiran'ireto olon-dehibe reto tsy hoe fiterena akory izy ireo fa tena sady te hiala voly no aka-fianarana ihany koa preschool moa no anaran'izy ity amin'ny teny anglisy ho an'ny malagasy angamba dia ny karabola no mety voafantina voateny azy kokoa andao arahana ny fanadihadiana. Fanalan'andro tsotro zao izay no azo ilazana ity ivitoerana iray ity klasy raha ny marimarina kokoa satria fandaram-potoana ny ankizy kely any amin'ny garabola no atao ato. Olon-dehibe anefa no ampanaovina izany, olon-dehibe izay vizaky ny rotoroton'ny fiainana. Indray mandeha isan-kerinandro ny fianarana ary amin'ny alina no anatanterahana izany. $10 ny saram-pianarana izay mahazaka fotoam-pianarana 5. Tafiditra ao anatin'izay ny fandaniana rehetra toy ny fisakafoana, ny fanaterana, ny fiantohana ny fitaovam-pianarana ilaina tahaka ny fandokoana sy ny hafa ihany koa. Amin'ny andro ny ray aman-dreny dia antsoina eto ny ray aman-dreny na namana na misy fampisehoana ataonay. Samy mampiseho ny zavatra vitany ao anatin'ny fampianarana avy ny tsirairay miaraka amin'ny fivoarana izay ny ainanay ihany koa. Efa nikatina ny fisoratana anarana ho an'ity andiany ity 10 ireo ray aman-dreny na olon-dehibe izay efa vonina anaraka ny fandaharam-pianarana. Toy ny kilalao izy ity raha jerena nefa voalazan'ireo mpianatra fa tena mitondra zava-tsoa azy ireo tokoa. Tsy mifidy saranga nataony ity fianarana ity. Yamanda ohatra dia mpisolobava no asany andavanandro. Tena tontolo hafa amin'ny asako mihitsy ny aty. Ny reniko azy zao no nisafidy ny akanjo anaovako amin'ny andro fakana sary. Raha zaza 4 taona zany mantsy tsy mbola mahay misafidy akanjo. Being a mom and no lasa reny mpianakaviana dia tsapako tokoa fa vizana nilanverina kely tamin'ny fotoana nananako fahalalana eo amin'ny zavadrehetra. Mananjanaka 2 zao 7 taona ny ray ary 7 taona ny anankiray. Ny fidirako teto amin'ity dia atsiarovako ny zavatra iainan'ny ankizy amin'ireo taona ireo. Minao fa manampy ahy ho reny tsaratsara kokoa hatrany ihany koa izany. What it must be like to be a child, and it actually helps me to be a better parent. Ao ihany koa ireo milaza fa sampony ity sekoly ity. Ny valiten'ny Michel talen'ny sekoly dia tsotra, ilaina koa ny manalaza indraindray mba ahitana ny aman'ny fiainana. It's a way to say this is a weird thing to do. I'd say you're probably right. Asa mety aranao
non anisan'ny efa lehibe any iverina maternelle iresina amin'ny karabola sy ny preschool. Oui. Non, mais c'est pour ça que je viens avec les Young African Boys qui dansent là comme ça. C'est pas le Michael Jackson. Oui, c'est encore des petits enfants, mais on leur a appris à danser et ils viennent avec moi. C'est facile à amener dans la valise. Et quand je fais le spectacle avec mon groupe, c'est les 3 qui dansent là devant. Ils sont déjà programmés pour gagner, comme les équipes de football. Mais comme vous savez, j'ai parlé tout à l'heure des instruments avant. Il y a d'autres instruments avant avec lesquels on joue, mais qu'on ne met pas dans la bouche. Par exemple, les accordéons, c'est des instruments avant. Il y a aussi les cornemuses. Les cornemuses, il y a quelque chose dans la bouche du monsieur qui joue de la cornemuse, mais ce n'est pas la bouche qui joue de la cornemuse. Il met de l'air donc dans la panse. Donc la panse, après, vous connaissez ce que c'est la panse, c'est l'estomac de ce qui rumine, des estomacs de vache, des estomacs de zébus. Et puis après, on les sèche, mais là-bas, ce n'est pas les zébus, c'est les cerfs, c'est les rennes. Et après, ils utilisent la panse pour souffler, ils mettent là sur les aisselles. Et puis après, il y a donc les instruments avant qui ne sont pas dans la bouche. Parce qu'un instrumentiste qui joue de la cornemuse, il ne peut pas avoir 6 bouches. Et quand il joue avec la panse, donc c'est une musique pensée. Le jazz de chez les Irlandais, c'est une musique pensée. Mais chez vous, il y a... Tout ça, c'est très historique. Il y en a peut-être qui disent, vous parlez de quelque chose qu'on ne connaît pas, mais c'est pour vous cultiver, mesdames et messieurs. Ici, il y a quelque chose. Vous connaissez le vuvuzela. C'est un instrument avant. Vous connaissez le kabir ici, c'est le genre de vuvuzela de la partie nord de chez vous que j'ai essayé de trouver. Et vous connaissez le premier instrument avant, monsieur Ritz. Vous connaissez bien, c'est la bouche en fait. C'est l'instrument avant. Et il y a l'instrument avant et il y a un instrument après, mais on ne va pas en parler. Aloha interessana misaotra mitondra ny fanampanazavana manam-pahalalana mikasika mozika mikasika ny zava-maneno moa zany fa raha eo mozika ianao anisany efa tena hoe lehibe isa zao no mety hoe misy hoe mpanakanto tena ankafizinao koa ve amin'ireo efa. Oui, bien sûr, on a bien aimé donc les Coltrane, les tours. Il y a beaucoup surtout les Américains, mais c'est pas les Américains qui ont créé les saxophones. Hein. Mais après, ils ont pris ça et puis ils ont fait leur jazz. Mais nous, ici, en Afrique, on a notre musique à nous. C'est l'Africa Soul, c'est le Soul Makus. Vous connaissez tous Soul Makus. Mamako, Mumusa, Mamakusa, Mamako, Mumusa, Mamakusa. Allez, Young African Boys. Mamako, Mumusa, Mamakusa, Mamaku. Oui, justement, on va parler de ça parce que Soul Makus, sur cette mesure-là, Michael Jackson en a pris, mais je n'étais pas fâché, mais la loi m'autorisait à demander une compensation parce que lui aussi il a dit, ok, ça m'a tellement inspiré, votre Soul Makus, que je l'ai pris pour faire dans la chanson I Want to Be Starting Something. À la fin, il a fait c'est vraiment. Donc j'ai gagné quelques millions avec ça. Pas plus tard, il y a 2 ou 3 jours, vous voyez Robin Thicke et Pharrell Williams, ils ont payé beaucoup d'argent aussi. Il y a la famille de Marvin Gaye. Ça arrive, mais c'est la loi qui fait ça quand je crée quelque chose. Mais pour vous qui faites des samplings, pour vous qui faites des featuring, il faut prendre moins de 6 mesures. Comme ça, même si même si on vous dit que vous avez plagié quelque chose, il n'y a pas de problème. On peut en prendre, mais petit, voilà. Rihanna les Soul Makus théorina. Oui, mais Rihanna, mais je ne lui demande pas de l'argent, hein, mais je lui dis de venir et puis elle touche mon sax et puis je lui touche son Schweppes. What do you expect? Voilà, c'est clair. Ah oui, voilà les Young African Boys. Lui, c'est le lion. Comme vous savez, moi, j'ai créé des chansons, des Soul Makus, les Alléluia. J'ai même joué une musique malgache qui s'appelle Mangina Zaza. Et ça faisait... J'aurais bien joué avec ça, hein. Mais comme vous savez, il y a des lois quand même. Moi, je suis sous contrat. On me dit que si tu vas à la télé aussi,
tu ne dois pas encore jouer parce qu'il faut qu'il paie. Voilà, donc on ne va pas les faire, on les fait danser maintenant? Afaka manaraka kely nity fanadidiny ity aloha sika mandrafitelo mirahalahy amin'izao fotoana azy anisan'ny efa mahasarika ny olona mihitsy ny manantona ny toerana fikarakarana endrika sy bika ary toerana iray amin'izay ty hoentina amintsika ity. Mba hanomezana fahafaham-pony mpanjifa olona efa matianina no fidina hiasa eto anivon'ity toerana miompana amin'ny fikolokoloana ny endrika amam-bika ity. Mahazo tombony tokoa ny mpanjifa noho ny fisian'ilay carte de fidélité satria raha mazoto mankaty amin'ny Splendide intsivy ianao dia memempona ny tolotra omenanao amin'ny fanimpolony. Fomba fiasa mampiavaka ny Splendide amin'ny hafa kosa ny fanaovana fizahana mialoha io le atsontry zareo hoe diagnostic. Tsy tokony hisy mihitsy zany hoe mpanjifa hitaraina hoe ohatr'izao mety ho vokatry ny tarehy dia izay mahatsara le hoe manao diagnostic na fizahana manokana mihitsy. Ankoatr'izay moa hoe fiarah-miasa amina dokotera mpitsabo matianina ihany koa izay manampy anay amin'ny resaka soin hoe raha misy tsy tokony ho ataon'ny esthéticienne intsony dia omenay dokotera manokana afaka mitsabo izy. Tolotra maro no hita eto amin'ny Splendide. Ankoatra ny taovolo, ao ihany koa ohatra ny fikojakojana hoho, ny fikarakarana ny endrika amam-bika sy ny sisa. Tolotra izay manome vahana tokoa ny fampiasana ireo akora sy fitaovana avolenta ary manaraka ny toetrandro. Nahazo lazaina hoe mahatoraka tsara ny sehatry ny matianina aza nefa ny Splendide, marihana fa noezana ho mirary sy zakan'ny fahefa-mividintsika malagasy ny saran'ny tolotra omeneto. Ankoatr'izay koa tiako tsindriana kely fivarotana ny appareil momba ny estetika, ny zavatra ilaina ny massage, eo ihany koa moa ny resaka fitness. Dia hitady daholo. Mifanindran-dalana amin'ny Splendide ihany koa ny beauté équipée, toerana miompana kosa indray amin'ny fitaovana fanaovana fanazarantena. Anisany amidy ato ohatra ny vélo, ny stepper, ny tapis de course, ny plateau vibrant ary ny tapis yoga. Tsy vitany hoe mivarotra fitaovana fotsiny anefa ny eto amin'ny beauté équipée, fa misy kotra ihany koa eto vonona anampy anao anao fanazarantena eo amin'ny lafin'ny fitness manomboka ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy. C'est la beauté, les femmes qui souffrent pour être belles. Pour moi, je suis comme ça, mais je n'ai pas besoin de m'entretenir la tête parce que les cheveux ne sont plus là. C'est pas moi qui ai dit aux cheveux de partir. Non, oui, c'est les cheveux qui sont partis tout seuls. Ils ont démissionné. Voilà, mais c'est plus facile d'entraîner la tête comme ça. Et comme ça aussi, j'ai la tête plus froide quand je joue. On les met pas ensemble parce qu'il faut regarder le lion. Voilà. Vas-y, petit lion. Regarde bien, toi. Oui, mais j'aime bien. Je les ai trouvés dans un supermarché. Moi j'ai dit, vous faites la tournée avec moi. Et ils font la tournée africaine avec moi. Et comme c'est un lion, voilà. Et maintenant, c'est lui, il va regarder. Hein. Il va regarder. Toi, regarde. Hein. Parce que les deux, maintenant, ils vont danser. Ça, les deux. Ah, là, c'est du sol. C'est du sol, de l'Afrique. Oh, enlevez le lion. C'est tout gentil. Ils sont fous, hein? Ils font le tour. Oui, regarde papa. Allez, regarde papa. Bravo mon petit, bravo mon petit. Ouais, lui, il fait le tour, lui. Regarde, papa. Bravo, mon petit, bravo. Il faut leur donner du sucre après, hein.
arrêtez pour là maintenant. Hein. Arrêtez. Bravo. Ouais. C'est des gars gentils. Hein. Voilà. Bravo. Merci monsieur Broyon. Oui, il y a des chansons camerounaises que vous connaissez. Il y a les sagas africains de l'autre camerounais qui jouent au tennis quand même. Il y a les sagas football qui jouaient par monsieur le Samuel Eto'o. Voilà, et nous on est des bons camerounais. Et quand je ferai un spectacle, je penserai à vous. Je vais revenir en octobre si M. Désiré veut bien que je passe ici pour faire le Madagascar. Voilà. Et non, peut-être faire un coup autant Mirakelian, mais c'est oui, c'est Solmako, c'est la rivière qui roule vers le bas. Moi, je connais aussi la montagne qui ne finit pas. J'ai fait beaucoup de chansons, mais comme je vous l'ai dit, mon contrat m'oblige à parler seulement ici, à faire danser les Young Boys. C'est ce qui a été convenu, sinon vous payez plus. Voilà. Protégez votre environnement, sinon ça va devenir comme ma tête. Et comme je vous l'ai dit, quand je recule, je ressemble à votre Premier ministre, mais je dis à votre Premier ministre, ne reculez pas. Pour la photo. Mama makosa, mama makosa, mama hey. Mama makosa, mama say, mama sama, makosa, mama hey. Mama makosa, mama makosa, mama hey. Mama makosa, mama say, mama sama, makosa. Get up on your feet now and party. Come on now, people. Golden Rose, style in make-up. Mettez-vous au parfum de l'actualité avec Golden Rose dans le JT. Distribué par Madaturk. ISIM, la réussite à la portée de tous. Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise vous présente le JT. Distech Supreme Center et Risque Box 501, 4e étage. Vous présente le centre de formation professionnelle immédiat et l'université immédiat en Batum Sangan vous ont présenté le JT.